Eo ary rehefa vita amin'izay le configuration nataontsika teo a, de andeha ovaintsika, zany hoe tsy manahirana kokoa izy ato amin'ny Sonar 8.5. Somary sarotsarotra kely le izy a, tsy manahirana amin'izay zany fa satria efa GM le addictive sy le Kontakt, donc GM koa ny fiditsika ato a. Jereo tsara, GM drums. Donc raha vao Kontakt ny ampiasaintsika de ataontsika canal 1 le izy, fa raha vao addictive, na 1 na 10 mety daholo. Ty zany zao ny grosse caisse ataontsika addictive, de ny side stick ataontsika Contact satria le bord sy le caisse claire no ataoko Contact daholo. Ok, hand clap iny ataontsika Contact koa iny a, electric snare ataontsika Contact. Miakatra ihany tsika ny tom amizay zao, andeha ataontsika Contact daholo aloha reto, tsy maninona. Tom Contact, zany hoe maka canal 1 foana antsika raha vao Contact. Low tom Contact, Contact, de ohatr'izay foana izy hatramin'ny farany. De ny hi-hat zao a, ny charleston ataontsika addictive to amizay tsika zao de efa manafangaro an'le son an'le drum map. Ataontsika addictive, aza adino fa addictive na canal 1 na 10 mety foana. De ty zao ataontsika Contact canal 1, high tom Contact, de ohatr'izay foana hatramin'ny farany. Vitany amin'iny a, tsy zavatra betsaka, fandramantsika izy rehefa avy eo.